Anjarantsika eto Fianarantsoa indray izao. Ao amin'ny Ballroom Sofia ny fotoanantsika rehetra, sabotsy 28 novembre, manomboka amin'ny 9 ora alina. Fa mbola miandry aho ny anjaran'ny fiainako. Lija! Lija! Na mavesatra ny aty. Ho avy eto Fianarantsoa, Lija tao amin'ny Tarika Tselatra, cabaret miavaka, sabotsy 28 novembre 2015, manomboka amin'ny 9 ora alina ao amin'ny Ballroom Sofia. Indro izao fa Lija! Hafa mihitsy! Efa nendrasan'ny maro, Alamidin'izao no fandaharam-potoanantsika rehetra, Cabaret miavaka ao amin'ny Ballroom Sofia, Grand Cabaret Live, le samedi 28 novembre à 21 heures ao amin'ny Ballroom Sofia ny fotoanantsika rehetra. Ho hitanao eny an-toerana ihany koa fivarotana ny album Irery Aho mandritry ny fampisehoana Grand Cabaret ao amin'ny Ballroom Sofia miaraka amin'i Lija, partenaire, RTV Sofia, RF1, TNTV, RTV Viva, Disc Center. Royal Spirit, Sono masaka be, ny tapakila dia ho hitanao eny an-toerana amin'ny andron'ny fampisehoana. Lija eto Fianarantsoa, enao sisa no andrasana, tongava maro!